Tsy tiako hisy trace mihitsy ny fisian'ny bolide eto mandritra ny fandalovan'izany détective izany eto. Ka izao, eto ilay fiara vidanantsika Pisman dia mandalo anareo mandeha manarinary dia any. Raha mba fantatr'ity lehilahy ity ngamba ny tsy fitiavako an'iny zanany iny an! Hum! Aleo aloha mody alemeko fa iza koa ny hanaiky ataondreo eny amin'ny sisin-tosy io. Ohatry ny manafin-javatra anah akia ramatoa be sy James a! Tena misy zavatra ketrehan'ireo mihitsy ao fa afeniny amiko fotsiny. Tsy izao letsy ry Toky a! Mba ampilamina azy a! Dia raha vao tonga eo izany détective izany dia resahany lafo intsony izy hoe efa re daholo izay ny mpiasa eto hoe. Azonao ve izany? Saika hitady an'i Monsieur James aho azafady tompoko. Fa inona ny antony hitadiavanao azy raha tsy mahadiso? Tena marina no miankina aman'aina ilay izy. Izany hoe momba ny anay e? Ary ino ity maratsy tarehy an'lah ty? Misy tsy mety angaha? Tena tonga tamin'ilay tenin'izy ireo vavy teo ihany ity chef le. Dia marary izany ny kibon'lah io? Tena ohatran'ny mangotika mihitsy izy izany chef e. Dia zao mieritreritra hoe olon-dratsy aho amin'ilay izaho mitsoaka fotsiny. Matoky ny fitiavako lesy aho. Fantatro fa ny fitiavako tsy hamadika anah zany mihitsy. Boxe. Sao dia mba diso fiatefa izany fitiavanao izany. Mafy ange akia miasa ao amin'ny chantier ao e. Fa efiako aloha ilay izy. Aleoko miafy satria izay mampilamina anah. Fa indray andro any akia an, tsy maintsy mbola hitady vahaolana amin'io aho. Ka na inona na inona décision raisin'lah an, dia tadidio fa za hanampy an'lah foana. James ihany ny anah ny lakile. James foana ny langolangona dia milamina ny zavatra rehetra rehetra e! Fa na izany aza, tandrema ihany. Misy farany daholo ange ry ty ny zava-drehetra. Nenah zao raha ny faniriako an, dia manjavona tsy hita tanteraka any intsony izany atao hoe anay izany. Dia miala eo ambany masoko na maty any mihitsy io ramatoa be io. I Miandry mahafantatra zavatra fa tsy niresahany aminay tao an-trano. Tsy hoe nareo ao an-trano angamba fa tonton ihany angamba no tsy mahalala an'izy, tonton sy bebe Catherine. Ilay resaka fanolanana, tsy nisy akory ireny fa baikon'i taty Alisoa ny taty Alisoa no baiko amin'i Ando hoe ataovy an'izao. Ity fa inona koa ity mahatonga an'i Alisoa mahay manao an'izany eritreritra izany? Izany efa teneniko an'i tonton izany e! Ianay tsy nanolana amin'i Ando izany fa baikon'i taty Alisoa ireny. Raha azoko tsara izany an, tsy endrikendrika fotsiny no nahazo an'i Anay tamin'ireny fa tsy naninona akory izy. Tena izany mihitsy. Inona mihitsy ary lesy ny ao an-tsain'i Alisoa mahatonga an'azy manao an'izany le? Tena tsy haiko mihitsy aloha tonton an! Fa raha ny filazan'i Anay an'azy aloha dia tena tsy tia an'azy mihitsy i Alisoa e! Mba manontania ange tonton an'i bebe Catherine e! Fa marina mihitsy izany ny teneniny tamin'iny. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benji Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty benji Please baby follow me Mandroso. Salama tompoko. Salama tompoko. Hay ianao ilay détective? Ia, za indrindra ilay izy. Mazoto ianao dia mipetrapetraha ary tompoko. Misaotra tompoko. Ka inona no azoko anampiana anao amin'izao anton-dianao izao tompoko azafady? Euh, misy moa ny resaka tsy dia vita amin'ny antso an-tariby loatra. Misy an'ilay zanak'i Monsieur James izay tsy hita. Ilay zanak'ilay talen'ny orinasa ilay nividianako piso ve? Izy indrindra. Efa fotoana maromaro izy io no tsy tsy hita. Ka inona moa tompoko ny ifandraisako amin'izany tsy fahitana an'io zaza io izany? Izy aloha tsy zaza intsony e. Efa azo lazaina fa majeur mihitsy izy. Hay efa matotra? Ie, ka raha ny re sy hita dia hita niaraka tamin'ny fiara nitondra anao nankany amin'ilay société an-drainy io tovolahy io omaly. Aa, raha ny tsy nisy afa-tsy izaho sy ny mpamiliko irery anie no tao anatin'io fiara io e! Ka izay mpamilina izay mihitsy ilay izy. Ary sao dia mba olona mitovy kosa ny arany? Eny e! Fa raha tsy mahadiso afaka mihaona amin'ilay soferanao ary ve izaho e? Tsy hitako aloha izay olana amin'izany e! Fa saingy kosa ny tsy eto izy izao fa nialako lasa nanao course vao maraina any. Zany e! Fa iza moa ny anaran'le soferanao raha tsy mahadiso? I Bolida. Bolida? Efa ahoana? Izay angaha le olona tadiavinao tompoko azafady? Ka raha izany tena tsy izy mihitsy ange izany le olona e! Ka izay ange mahatonga anah miteny aminao hoe sao dia olona mitovy arany e! Ty izy tsy eo ty koa ny olana nefa raha ohatr'izay mba nihaona taminy ihany. Tena sarotro dia sarotro mihitsy aloha eo nareo e! Sao dia amin'izay koa mba tsy eritreretinao hoe sao dia mandainga ahako? Ah, miala tsiny indrindra tompoko. Tsy nanana intuition mihitsy hoe mandainga ianao ka. Eny e, mety hoe tsy intention-nao ilay izy fa ianao izao mety mino be an'ilay olona niteny taminao hoe tao anatin'io fiarako io olona tadiavinao io. Ka izay mahatonga anah miteny hoe sao dia mba olona mitovy kosa ny arany. Dia amin'izay mety eritreretinao hoe mandainga ahako. Arona, fa ao daholo ihany ve ny mpiasanao? Ee, ao daholo ny mpiasako ka! Fa misy anankiray izay fotsiny niteny tamiko fa somary narary kibo izy dia tsy tonga niasa izy androany dia izay izao nijojo ihany ny tsy ao izao. Eny e! Raha tsy mampaninona anao afaka mba mijerijery ny mpiasanao ary ve za e? Ah, tsy hitako izay olana ka! Fa andao vao taritiko mandeha mankany ianao ary. Hay, misaotra anao. Ndao ary! Ndao dia arahako ianao. Ndao tompoko. Bonjour Mianto. Bonjour bébé. Ary maninona vao maraina eto amin'ny piscine eto aky ndry? Mamakamaka rivotra vao maraina e. Misy zavatra mahalasa ny sain-dry indray izao a! Zay indray bebe. Ka marina ara ve sa tsy marina e? Misy zavatra mahalasa saina an-dry e! Nareo olona lehibe koa moa tena mahita atao mihitsy ka. Tsy hoe zahay no mahita atao akory fa ny olona ela nitezana sady mahatsikaritra no mahita zavatra betsaka. Ka na tsy nanontany ary nge bebe tsy maintsy niteny ihany aho e. Ka inona ary le olana e? Fa misy inona? Tena misy zavatra mampiasa saina be zao aho bebe a. Tena misy olana be an. Ka zao ary e, tantarao anah ary e, inona le olan-dry? Misy naman'i papa zay nge hoa bebe mba tiako e. Tena tiako be mihitsy, tena tiako. Inona ara ny olana be amin'izany hoe fitiavana izany? Ka tsy tian'i papa ange izahay araka aminy e. Ka misy zavatra fantany izany ny momba azy matoa tsy mbola miaraka aminy ndry ko. Ary izy ve nefa no tia an-dry? Izay koa aloha tsy fantako e. Ka ndry anie izany misy miasa saina amin'ny tsisy dikany e. Tsy hain-dry akory izy na tia an-dry na tsy tia an-dry. Aiza kosa ry bebe dia izay tsy misy dikany e. Ka inona ara hono ilay tena tsy itiavan'i Koto anazy? Ka izy hono efa manambady. Hay kosa izany izy efa manambady ka. Rariny ihany izy raha ohatra ka hoe hametra an-dry tsy ho tia azy. Efa lehibe angaha izany olona izany? Le détective iny ange zany ry bebe e! Sady zany ary no tenenin'i maman hoe papa hono efa nanambady nefa ny avy eo zareo mbola mivady ihany. Tena marina aloha izany e! Efa nanambady an'i Noro izy no nalain'i maman-dry. Fa raha za no ohatran-dry an, aza miditra amin'izany. Ary efa nitenenin-dry an'i maman-dry angaha? Ie, efa niteny an'azy aho. Dia za noteneniny hoe mila miketrika hono. Humm, inona hono le ketrika? Hoe mila fantarina hono ny mombamomba an'azy e, mila manadihady hono. Hoe iza ny vadiny, ny zanany, hoe aiza zareo mipetraka. Izany rehetra rehetra izany. Ka zay zany no ataon-dry e. Ka izay mihitsy nge mampivaky ny lohako eo bebe e. Iza ary izao ny ampanaoviko an'izany. Mila mitady détective ndry. Eny marina ry bebe e! Tena mety izany. Izy ihany izany no tokony ho karamaiko e! Izany ve dia mba mety ry kalakely ity a! Izy ihany ve no hanao fanadihadiana ny tenany sy ny akohony anie? Ka izy anie détective ry bebe e! Dia za mila olona hampanao fanadihadiana momba an'izay. Dia izy détective ko! Za ve mbola mila hitady olona hafa indray fa maninona raha tonga dia izy ihany izany? Ary ndry ve aloha anefa ny efa niresaka taminy e? Niresaka taminy ahoana? Aa fa mba niresaka ve nareo momba an'izany fitiavan-dry izany? Izay anie ry bebe mbola juste bonjour fotsiny no mba niresahanay e! Tsy dia tena hoe nisy resaka be maninona moa. Za ve tonga dia hiteny an'azy hoe tiako izy? Za nga moa niteny an'izany e, hoe tonga dia fitiavana no resahana azy e. Ka ve, fa hoe zany no tian'i bebe ho tenenina ko. Fa nga rehefa miresaka izany dia tonga dia izany? Ka zay mihitsy nge no tena ilako an'i papa e, mba hoe izy no mampiditra an'le resaka any, dia avy eo za fotsiny mba manao ny ambiny, nefa izy tsy mety. Ka tsy hanao an'izany mihitsy koa izany aloha Koto e, ohatran'ny faritra indrisy raha ohatra ka hoe izany no ataony. Tena tokony haka détective ihany aho zany ry bebe raha zany. Tena zay no hitako fa mety. Zao e. Aleo aleo resahako izy dia amin'izay an, rehefa mifampiresaka izay amin'ny manaraka dia rehefa manome an'ilay information an'ahy izy dia efa mba ohatran'ny hoe efa mba nisy resaka nifanaovanay koa anie amin'izay e. Tena mety izany. Zany e. Alao aloha andeha hiditra ka. Zao no izy e. Anontanio maman-dry. Izy mantsy mba mahita hevitra izay ihany. Fa misy inona atao be a? Inona mampiomehy anao? Ah! Ela akia nahitako zaza fa mbola tsy nahita ohatran'io mihitsy aho ka. Marina e! Aziz, ny antony? Mianto, fa maninona indray hono izy? Mahatsikaiky akia. Mahatsikaiky ahoana e? Misy olona mahataratara azy izany ity détective e! Fa angaha moa ilay ramose iny tsy efa manambady? Ka eo indrindra tsika izao. Fa tena henjana koa aloha ilay mpanolotsaina azy e! Tsy navelan'ny papany izy hiaraka aminy satria efa manambady hono. Sady ilay ramose ange ohatry ny efa nahazoazo taona e! Raha ny taonany aloha tsy raharahany fa ny tena henjana dia izy tsy avelan'ny papany. dia niteny tamin'ny mamany. Andry, tsy vao may ve loza ry madama? Inona no loza eritreretindry amin'izany? Koa ny papany ary tsy mankasitraka ko madame Alisoa vao mainka hankasitraka an'izany e? Non non non, au contraire! reniny mihitsy hono no nampirisika anazy dia niteny taminy hoe efa nanambady ary koto vao nalainiko. Zany ve? Zany zavatra zany ka zavatra tsara no ampianarina an-janany? Ka zay nge akia mahatonga le fitenin'ny Ntaolo e! Hoe ny vorondolo an tsy hitera-boromanga n'oviana n'oviana. Izay ny fomba fitaizany azy ko! Hum! Dia ny toetra ratsiny izany ampitaina an-janany ko! Izay ange akia e! Eny e, fa na izany aza tokony eritreritra ihany izy, tsy tokony ataony amin'ny zanany mihitsiny izany. Dia izany ve aloha no mampiomehy an'i madama e? Ah! Tsy tena izay akia fa ny tenenin'ny reniny hono hoe asainy manadihady an'ilay rangahy iny aho sy ny vady aman-janany. Izany ve? Izany koa ve dia hety? Ka tena ny tena henjana ara dia izao e! Ity ilay zafikeliko an, anakarama an'ilay détective hanadihady momba ny vady aman-janany. Izany ve dia tsy hampiomehy akia e! Izay raha marina. Izany ve dia mety? Ka izany mihitsy ange no tena mampiomehy an'ilay izy e! Ndry ihany koa aloha efa te hiomehy mafy mihitsy. Aa, ka ilay izy ange ry madama ohatran'ny mba mampieritreritra ahy ihany e! Ah, aleo aloha hihezana fotsiny akia. Fa na izany ary madama a, tokony mba asiana fiheverana ihany ilay izy. Tenenina ihany miandro aloha fa sao tafiditra lalina. Raha ny fahafantaran-dry an'i Miando, rehefa niteny anazy an'izany ny reniny an, tsy voahodin-dry izany intsony ny lohany iny. Asako, hevitra ihany ny ako, sady mieritreritra an'izay ho vokany. Cause perdue ky iny zaza iny an! Raha izaho mba tiako hoe arenina ihany izy fa raha mbola eo ny reniny an! Tsy vitako izany. Izay koa aloha e! Aa! Ary andeha hanao ny raharahako aloha ry madama raha tsisy zavatra ilainao anà intsony an! Eny e! Raha ny resaka akia tsy ho lany an! Fa tohizo ny raharahan-dry. Aleo aloha tonga dia antsoina. Marary ialahy androany ry Bolida. Bolida, Bolida, asa ny anaran'iza tany indray koa no nalain'ilahy. Aiza moa ilay numéro-n'ny polisy teo aloha? Hay ity izy ity. Hmm, allô? Ah, miarahaba tompoko. Ah, saika hiantso anareo aho fa misy nisy an'le omby amin'ny tadidy tato amin'ny gazety. Ah, vao hitako vao zao mihitsy. Vao hitako vao zao mihitsy dia izay no nantsoiko anareo. Dia ahoana izany ny atao? Hay, izao ary ny atao e. Omeko anareo ny adiresy an, dia rehefa tonga aty nareo dia za tediavinareo dia avy eo atoroko anareo izay misy anazy. Ein. Ah, tsisy tokony hisaorana izany ka. Amin'ny maha olom-pirenena anah no anaovako an'izany. Ie. Eny ary tompoko, misaotra betsaka. Yes. Zay, vita ny amin'iny. Miandry ny fahatongavan-dry zareo izany aho izao sisa. Eo koa mbola ahitako hoe iza indray izao mbola hiaro an'ilay bolide iny androany. Ary ino ty mampiasa saina be ty ry Toky a? Sady toa miteny irery. Hum, mizatra ketrehako akia ry Bera. Ary ialahy angaha tsy miasa? Sady ohatran'ny hoe tian'lah ve izany ohatran'ny fofona maimbomaimbo be izany? Nefa nefa za raha ohatran'ny hoe mahay fofofona ohatran'ny hoe fofona tay izany aho lesy a! Fa maimbomaimbo ahoana koa e? Ka zany ko. Nefa za raha tsy nanisaka tay akory. Tsy narary be kay ny kiboko teo a. Narary hono ny kibony de de raha narary zany ny kibony de nikaka kilaoty zany elah? Hum, tsy nanao izany tao anaty kilaoty izany aho ka. Fa raha nisy kely kosa aloha dia tena efa saika latsaka tany mihitsy. Hum, de ena fotsiny ary zany zany zavatra maimbomaimbo be zany e. Ah tsy zany fa ohatran'ny hitanao nisy gazety ity gazety ity saika nampiasaiko tao amin'ny WC teo dia ohatran'ny nisy vaovao nariana be anà tampoka tao. Dia maninona? Hum! Ka nilaiko ilay gazetiko. Dia tsy mifitra izany ialahy io? Handre kaky io. Ela ny ela fa zay vao nisy lehilahy lehibe tsy mifitra. Dia dia mba moramora angamba raha misy olona maheno izany mamenatra. Ka marina izany ko. Sady mahita atao be tsy. Fa inona loatra izany ny zavatra tao anatin'ity gazety ity no tsy nampifitra an'lah maimbomaimbo be ohatran'izany? Mbola ho hitan-dry foana akia izany ry be a! Aleo aloha tsy tenenina fa atao surprise. Hum! Surprise ah surprise! Dia mba zavatra tsara koa ve izao izany? Arakaraka izay andraisana anazy ihany no maharatsy sy mahatsara anazy e! Hum! Sao dia resaka maimbomaimbo koa ary izany? Hum. Aleo aloha rangahy aloha zany andeha hisasa aloha zany fa dia tsy tia maimaimbo ty koa tsy raitra mihitsy ka. Andana mihitsy ka. Sady babandy ohatr'izao ve rangahy nefa. Fa mahazo amiko ianao raha miresadresaka an'izany any amin'olona any e. Inona ary ny hitenitenenako an'izany any aman'olona e? Sady na mieritreritra an'izany ary marikoriko be ko inona no hitenenako an'izany an. Lasa. Ie. Fa tena mafy nge lesy zany zavatra entin'lah zany e. Tena mafy ika, tsy mora le izy. Dia le renikelin'lah ve zany zao no mipetraka ao an-tranonareo? Izy no, izy an, dia le zanany vavy, dia i Maminette dia papa. Humm, dia elah ve lesy manana trano dia mirenireny, mivarilavo, tsy azoko. Box a! Mafy ange ny zavatra niainako tao an-tranonay e! Tena tsy mora. Ilay renikeliko tena tsy tia anà mihitsy izy. Hatramin'ny hoe misaboty anà ary ange ataony e! Manao zavatra hoe manaratsy anà ao an-trano, vitany daholo daholo izany. Ao? Ndana mitsoaka. Inona ary? Aza mibitsibitsika fa tsisy akoho tsy rehefa tsy hiteny dia adaboy any. Ndana mitsoaka. Aty am-polisy misy anay izao. Mitsoaka ahoana e? Allô? Ianao ve maheno sa tsy maneno e? Ndana mitsoaka, aty am-polisy misy anay izao. Papanao mihitsy no manoratra ny fitoriana, ny anarany mihitsy no anaty fitoriana ao izao. Ndana ianao miala ao an-trano ao raha tsy te higadra. Miala ato an-trano any, ka tsy vao izao koa nahazo mandat d'arrêt-ko. Fa hainao ve Sanana e? Sao dia heverinao fa hiaro anao ary papanao? Papanao mihitsy no manoratra ny anarany, izy mihitsy no mitory anao ato. Ndana ianao miala ao an-trano ao. Tsy possible izany e! Tsy possible izany, mandainga ianao. Izay tianao na hino anà ianao na tsy hino anà fa fitiavako anao no itenenako an'izany. Ndana ianao miala ao an-trano ao. Dia ho aiza ary nefa ary aho e? Tsisy fantatro izay alehanao sy izay ahafatesanao any. Niteny anà foana ianao hatramin'izay hoe tsy tia anao toy ny zanakao aho an! Fa izao asehoko anao tsara mihitsy fa tiako toy ny zanako ianao. Dia izay ny antony tsy maintsy nitsoahako satria izay mahaleo monina anah mihitsy ny zavatra ataony. Tadidio lesy fa mahay zavatra Andriamanitra. Dia n'inon'inona ady atrehan'lah an, dia mivavaha. Dia surtout aza mamehy tsiny an'azy mihitsiny. Raha mba nisy moa izany Andriamanitra izany dia tena mila anah ho kamboty toy izao ve nefa ry izy? Ka izay mihitsy izao ilay tsy metiko. Elah zany zany miteny hoe raha ohatr'izao ny fiainan'lah dia elah zany ange manome tsiny an'azy e! Hoe raha ohatr'izao zany elah dia tsy tsy hoe tsy nitsinjo an'lah zany izy. Tsy. Tadidio fa misy lalana ampandalovin'Andriamanitra antsika. Raha izay lalana diaviko izay akia an! Mafy an! Tena mafy tena mafy! Vitsy ny olona mahazaka ny zavatra nodiaviko. Misaotra betsaka ho anao e. Mipetraha aloha, mipetraha chérie. Tadidio ny voan'ny Dia tiako misy taratasy tany amin'ny anay. Ty hono omena an'i maman ozy. Zay. Malahelo an'ilay zanako. Kely sisa chérie fany. Travaille à toi James. Eh hoa. Efa misabo ny dokotera kely sisa fany. Zay anie tsy maninona e. Courage chérie, courage a. Fantatrao moa andro inona androany? Ah, efa ta. Delphine! E téléphone any any am-piasana izany mama, taty aloha fa maika, le ty efa maika le olona. Sy le Delphine koa raha fa dadavina tsy hita. Tsy omeko anao ty raha tsy valianao aho. Inona ny raha omeko anao aloha fa maika sao dia any am-piasana izany, inona ary e? Inona teneno? Teneno aloha hoe andro inona androany? Valio ahako, zay vao omeko anao ty. Mama, telephone any am-piasana ange iny e. Zany fanontaniana tsisy dikany zany resahanareo anah. Zoma androany. Tena hita mihitsy nareo efa antitra. Zay taty, zay efa tapaka le telephone. Ka manontany anao aho a, andro inona androany? Zany efa tenako anareo zany hoe zoma. Fantatrao fa anniversaire ny anay androany? Nga moa? Mahabaraka an'le zanako. Hay. Zao an. Mbola maika ny andeha hamonjy asa sa andeha mba hanoroka ny zanakao? Afa-baraka an'le zanako kely. Tena tsy tadidiko mama. Hum! Miampy ny délit de fuite-nao. Ianao ihany anie dia efa mi-aggraver ny cas-nao e! Tsy azonao an-tsaina mihitsy manko ilay sazy mihatra aminao. Mety hampigadra anao mandra-pahafaty. Zaranao aza e! Asa! Tsy haiko aloha. Eritrereto ilay zavatra hihatra aminao. Problème-ko anahy manokana izany. Herisoa, azafady. Inona ihany e? Hono hoa, sao dia mba afaka averina eo amin'ny place-ny ity? Azafady. Ary tena tia mivoaka. Shh. Nenenako mihitsy ny naka ny toeran'i Jenny. Pozina niaraka tamin'ireny tany mihitsy no tena mety amin'io. Emmerdeur tsy. Ka tsy nandava zavatra sarotra ohatr'izany ange ianao tsy nihaona mihitsy tsika e. Ianao ange izao mety hoe ilay zanaka mpanankarena be hitanao ilay maditra be ireny dia mety hoe izao zavatra izao mety hampahendry anao. Eny e, izay aloha marina e, ekeko izay. Naditra aho, tena naditra aho taloha. Misy an, box, misy an'izany ange raiky hoe mandeha mirefirefy izay an, dia tsisy vola andoavana an'ilay izy akory ny avy eo. Ndry ka koa dia tsy dia tsy gadrain'ny mpivarotra amin'izany ve nareo? Hum, miantso an'i papa fotsiny izay. Dia izy daholo ve mandoa an'izany? Ie. Miantso an'azy izay dia izy mandoa an'izay laniny rehetra rehetra fotsiny. Tsy haiko, merci, merci. Aty papa! Tena latsaka, tena latsaka ankaterena ny papa. Za mbola nanao. Latsaka ankaterena. Karaha ny efa nisady taminao tamin'ny appel ireny daholo ange e. Ny gaz à bord dia mety. Izay izay mitsam ny revy teto a, dia ny commande, mi passer commande teto izay normal, dia andeha hanao paiement amizay dia zay vao voatsikaritra hoe tsy mi-passe le carte. 20 izay nataon'izy ireo. Ay commande zany ve tsy dia tsy mijery solde anaty carte koa na dia. Efa nentim-pahazarana fotsiny aho. Fa aloha payeko ary e. Hanao paiement? Azafady. Sûr aho vita kosa angamba mandeha amin'izay. Mot de passe azafady. Voilà, réglé mihitsy ny problème. Dia raha ve hody sa hijanona ry sa no. Dia tonga izany ajanona fotsiny antsoina aloha fa raha ny tompoko aho vao miala. Tsy maninona lesy raha mba mody amin'izay lah za any foana mba modia amin'izay. Dia toa izany commandina dia ajanona eto fotsiny. Ka rehefa izany ihany tsy aleoko za miaraka mandanindany amin'ireo mihitsy. Dia sûr ve nareo fa tsisy problème ao an-trano indray nefa ary. Ny olana ohatran'izany ve aloha tsy ho tapitra dada eh. Hay ve mba fantatrareo le misy olana ao an-trano ao e? Ahoana moa lesy ny tsy ahalalako an'izany? Nareo manko ohatran'ny tsy ao foana ko. Miasa lesy e. Miasa lesy mba aloha izay amindamindamina ny lahy. Sady izy koa nge mahatonga an'izany faute-ny ihany e. Izy no manadino ny vola ampidirina tao anatin'ny carte-ko dia izay no nahatonga an'ilay olana. Izy ve manadino ny manisy vola ao amin'ny carte-n'lah sa hoe elah no tena be revy be loatra dia tsy hain'lah koa nge izany na hoe vola iray volana izao no eritreretiny nefa ny lanin'lah amin'ny revin'lah ilay izy dia tsy tody iray volana akory ko. Mety izay tokoa an! Nefa akia dia tsy mba nandalo tanatin'ny saiko akory izany zavatra izany. Fa tonga fotsiny aho dia faly ny hanome tsiny an'i dadanay hoe hoe izy no nanazo ny fahadisoana satria hoe izy no nanadino nanisy vola tao anatin'ny carte-ko. Dia tsy miteny ve izy amin'izany? Humm. Papa tsy mba miteny izany. Mananatra ny ataony. Miteny amiko fotsiny izy hoe aza dia mirobaroba intsony amin'ny sisa hozy izy izy. Humm. Hitan'lah amin'izany izao ko. Tsy maintsy nafoin'lah daholo nge izany zavatra rehetra rehetra izany e! Sady ny zavatra niainanao koa tsy tsy dia zavatra tsara loatra. Fa mientà mafy resy amin'Andriamanitra dia Izy ny haneho ny voninahiny an'lah, dia Izy ny hiady ny adinao rehetra. Tena mandeha ho andramako akia izany mivavaka izany a! Sady aiza koa moa akia no nahalalako an'izany hatramin'izay fa ilay reny tokony mba hitari-dalana ary moa maty. Fa merci beaucoup Kimbox a. Tena misaotra indray fa betsaka loatra ny zavatra nataon-dry teo amin'ny fiainako. Ka ianao ange na tsy manandrana tsy mahalala ny tsirony sy tsy mahita e. Oui. Azafady Madame Nadia. Nafahanao mihitsy aho. Hono akia, misy rendez-vous ve za? Ny androany e? Maromaro vitsivitsy ihany rendez-vous anao a! Aa ka ny antony nanantsoiko anao dia izao, tonga dia foano daholo mihitsy izay rendez-vous-ako rehetra rehetra ny anjo ny androany sy ny rahampitso. Ny androany ka hatramin'ny rahampitso mihitsy ve tompoko? Ino an, izay n'inon'inona tonga dia foano daholo mihitsy. Ka misy rendez-vous important be ne monsieur androany e? Ialao tsiny aloha akia ny androany an, fa tena tsy misy tena saiko vonona ny tena hiatrika an'izany mihitsy dia ahemory amin'ny izay fotoana tokony mampety an'azy. Fa ahoana monsieur a? Misy olana angaha? Sa le vaovao nentin'le zalahy iny no mampikorotan-tsaina anao? An, tena misy zavatra tena mampikorontana grave be mihitsy akia. Dia aleo mihitsy aloha handamina ny fiainako retsy, tena handamina ny fiainako tsara. Ny ahy ny tena tsy tiako manko sao dia hoe izay olona raisiko eo dia hifindran'le onde négatif-ko dia manjary masosotra. Marina aloha izany e! Fa ny problème zao an, Misy client sarotiny be zay manana rendez-vous am DG androany. Ka n'iza n'iza sarotiny n'iza n'iza sarotiny madama a! Tsisy atakaloko ny ankohonako. Dia izay no anaovako anao hoe tonga dia alamino tsara fotsiny an! Raiso ny andraikitranao an! Matoky amin'ny compétence anao aho. Eny tompoko, aleo ary fa ezaka hifampiresaka amin zareo aho e. Ry zareo nge madame Nadia tsy hoe tsy ho raisiko mihitsy e! Fa hoe androany sy rapitso zany no tena mba ingavianao anazy hoe tsy mandray izy ny androany sy ny rapitso. Fa na zany na tsy zany ary an, tsy tsy ataontsika hoe hahavery ny client ntsika izany. Hay, aleo ary aloha andeha hamonjy ny birao akao monsieur dia handamina an'izay e. Ee, misaotra ndry, misaotra betsaka an. Dia mirary filaminana ho anao sy ny ankohonanao. Misaotra akia, misaotra betsaka. Za ange lesy tsy nino e. Tena tsy mino an'izany aho, tena tsy nino aho. Tena tsy nino aho hoe elah no nahavita an'izany fa. Tsy maintsy mihaino ny tarainan'ny olona rehetrarehetra moa e. Efa fantatro lesy e. Fa fantatro ary fantatro. Fa tsy mahavita an'izany ialahy. Fantatro lesy fa tsy mahavita an'izany ialahy ry zanako a. Anay. An? Tonga moa izany ilay tena anarana? Nanina tsara? Tsy hoe tia mba manana ihany lesy aho fa tiako ohatran'ny tataitra be izany. Toky a! Fa taiza ity nahay olona an'izany? Teny amin'ny rehetra teny lesy e. Hum. Fa angaha lahy tsy miasa? Fa maninona an'izany indray ny anontanian'lah an'izany? Ialahy ange tsy hita teo e! Fa lamba taiza? Mba nangatangataka nandeha naka rivotra kely lesy e. Hay nandeha naka rivotra? Sa nampandosirina? Tena hoe nandra mihitsy ny fahitan'ny isany anay? Tsy nisy niteny an'izany kosa lesy teo Ratoky a! Fomba fitery lasa ny fihetsik'lah lesy dia efa manaporofo an'izany. Fa ialahy telo ty tsy nampoiziko mihitsiny e! Tena ialahy ty kay manana double face e! He! Zay kely ty ohatran'ny tanalahy e! Manarakaraka an'izay loko loko hitany eny. Fomba moa le vaza iny e! Milamina ialahy, za koa milamina. Ialahy maditra, za koa ila vanona. Fa raha telo lahy dia zao koa ry tanina fa tsy maninona raha zay koa ry anona. Dia aza manao revinareo quin be ohatr'izany lesy e! Non dia voay be amiko. Inona ary e? Inona inona no tian'lah ataoko ary? Inona no tian'lah hoe zavatra ho ataoko an, mba hampiverina ny finamanantsika sy ialahy? Raha ny zavatra tiako atao lesy tsy ho vitan'lah Ben a! Fa mijinja ialahy dia tsy maintsy mamafy. Ratoky a! Sao kosa dia hoe mamafy aloha vao mijinja? Zany ary ny anareo ka! Za nge dia efa mahavita miteny hoe zay anandra dia nareo favori e! Sss aza miditra amin'izany lesy Ben. Efa tafiditra mihitsy moa. Tena mampaleo anah lesy ny fiafaran'ny finamanantsika sy elah. Sérieux. Nga mbola ny farany e! Ohatran'ny lasim-box ihany io ka! Combat lisany eto sy eroa nefa inn tsisy mpifankatia ohatran'ny lisany mihitsy. Zavatra lalana roa samy hafa lesy zany Ratoky a! Le ty e! Ity koa lesy zany tsy azoko hoe tsy mba manana ihany lesy aho mba hiverena amin'ny finamanantsika fa inona ary ty e! Ny lahy lesy Ratoky tena efa sangy mihoatra aloha sérieusement! Za kely ty efa taitra be hoe inona ary mahatonga an'lah manao an'izany sady naveriko hoe zavatra matotra be ndray sahala anaty io. Mba manana ihany fotsiny lesy ah! Sady tsy hitako ange izay tena mampamarina an'izany e. Faly lesy aho, faly aho rehefa hoe tena hoe sangisangy izany. Raha tena hoe sangisangy aloha. Matokisa lesy elah fa tena sangisangy ireny e. Sady inona koa moa ny azoko atao an'lah eo e? Zany lesy gaga e. Fiainana fohy kely ity ve dia ho laniana miady izany. Aleo lesy iainana fotsiny ny fiainana dia hakana fiainana. Zay nge ho ahy e, zay no tena marina fa dia gaga amla. Ary ity mampiasa saina be an-dry ity ry Mianto. Tena tsy hitako mihitsy ny mamono izay atao. Ny amin'ny momba an'inona akia io? Miasa be ho an saiko momba an'iny détective iny. Inona koa ilay sandresaina ny amin'iny e? Humm, iza indray re izao ny olona ho karamaina hanao ny fanadihadiana e? Humm. Fa angaha moa ndry izany manam-bola hanakaramana olona? Ka izany rehetra rehetra izany anie ry maman mampiasa ny saiko eo e! Ol mianto a! Bandy be dia be ireo ve akia dia iny olona anankiray iny mampiasa sain-dry ohatr'izao? Tsy ao maman marina ny toerana. Efa teo amiko akia izany an! Fa izay lehilahy heverina ho tiana rehetra izao no atao mampiasa saina an! Efa lasa adala angamba ohatr'izay. Fa nga moa afaka hoe ovaina koa ny olona aty ary maman? Ie! Androany izao an! Iny mety mahafatifaty an-dry, rahampitso mety miova olona hafa. Teo aloha tsy i Bolida moa no mahafatifaty an-dry? Humm! Fa za aloha izao tena tsisy afa-tsy iny mihitsy no hita amin'ny masoko eo. Fa dia mitapina inona loatra ary ny mason-dry ity? Mitapina fitiavana ry maman a! Mitapina fitiavana be. Ndry ity ve misy fahavoazana mihitsy e! Ka tsy izany io ry maman e! Olona mbola tsy nitory fitiavana tamin-dry ve dia efa mampalasa-dala an-dry ohatr'izao sahady. Sady tsy ndry ahoana koa moa? Fa iza indray? Sa voan'ny ody? Ka tsy izaho io fa ny foko anie no mibaiko an'ahy e! Tena efa voa mihitsy. Fa tsy ohatr'izany koa ve nefa maman tamin'ny nahita an'i papa e? Tsy mitovy mihitsy izany e! Fa angaha moa tsy hoe efa nanambady indray papa tamin'ny nahita an'i maman dia nefa nareo mbola niaraka ihany? Eny e, marina izany. Fa saingy izaho mbola tsy nahafantatra hoe nanambady izy izay efa niaraka. Dia inona izany no tokony hataoko izao raha ny eritreritr'i maman? Atao fotsiny izay hanadinoan-dry azy e. Tsy mety ange ilay izy ry maman e. Vao mikipy ny masoko dia efa sary no mibahana ato an-tsaiko. Tena mijaly mihitsy anie izaho ary maman e. Izao indray ary e. Aa. Tena tsy hitako mihitsy koa ange izay hanaovana an-dry e. Inona izany no saika ho tenenin'i maman teo ko? Izao ary e. Miezaha ndry manantona azy an. Ataovy izay fomba ahitan-dry azy foana. Izany? Oe, raha izay kosa aloha dia haiko tsara ny manao an'izay e! Izay ahay. Fa atao amin'ny fomba mihaja fa tsy misakorokoroka be an! Hein, voaraiko izay maman a! Manaraka anazy foana aho an! Dia tsy misaraka aminazy mihitsy dia ahoana no teneniko avy eo? Ahoana ny ataoko aminazy? Aa! Hay kay moa ilay détective iny, sao dia hiteniteny foana any indray ity mianto ity. Zao an! Fadio tena fadio ny miresaka aminy. An! Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao. Fikiriko mafisolasy ianao. Lasa talento ao angambe. Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love. Baby, I'm falling in love. Anosafaza tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty kely, ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty baby. Please baby follow me. Fa inona no mahatonga andry ty kely miovatra amin'ny famindrako sy ny fiteny? Tsy haiko e, tsy haiko ô. Zany angamba le hoe tia zany sa ropiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za aminao, ianao nenahy. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako.